Nefa olona manome tsiny ny maha mainty hoditra anao, na manome tsiny ny volonao ngita, na manome tsiny ny oronao na ny morphologie-nao de ny habadoany, ny tsy fananany connaissance, tsy fananany connaissance générale ary ny tsy fahaizany resaka explication scientifique mahatonga an'le olona ohatr'izany, ny habadoana. Ka misy me ah mainty, maninona ny nomezanao fa mainty? Zay ny adaptation au milieu naturel. Fa maninona ny ny omezanao na ambanianao satria hoe ngita volo? Iza miteny anao fa rehefa rehefa ngita volo dia ratsy? Satria ianao nandevozina ny sainao a dia any. Satria na ny Jesosinao a endrika eropeana no Jesosy etompoinao ando andolivanao. Zay no lavage de cerveau nataon'ny vazaha anao, zay no fanandevozana saina nataon'ny vazaha anao a dia mieritreritra ianao fa rehefa ohatrohatran'i Jesosy, rehefa vazaha dia tsara. Salama daholo e! Be dia be moa zany ny andriny inona moa zany ny réaction-ko mikasika ny resaka mandeha any hoe ny mainty ngita volo de andevo a de tsy miala amin'ny izay fisainana mandevo azy zay zany. Nisy zavatra nisy resaka nandeha tany zany fa tsy za tsy nahita fa nalefan'ny olona taty amiko, tsy haiko to le sipa le hoe bonheur loyauté niteny an'le izy fa za tsy ni-verifier tany tsy fantatro na niteny an'zany izy na tsia fa en tout cas ny olona miteny amiko de be dia be koa no miresaka foana an'le hoe hatsaratarehy hatsaratarehy enao mainty ny lavakoronao ny ngita volo sy rehetra rehetra. de hitondra fanazavana kely aho satria mahatonga an'ireny olona ireny miresaka ny ohatrany hoe andevo sy anona zany an, tsy fahafantarana, tsy fahafantarana de mahatonga ny olona no manakiana ny volon-gita na manakiana ny mainty an, de ny habadoany koa, ny habadoany koa ary indrindra indrindra ny sainy no tena andevo amle izy. Ny sainy tena andevo ilay izy ka hitondra fanazavana aho zany mikasika an'le resaka inona moa zany andriana sy ny andevo moa zany an, iny moa zany tsy hidirako lalina iny satria ny olona bado an no inona moa zany tsy mandefa saina lavitra hoe hoe ny maha andevo sy ny maha andriana ve moa resaka endrika resaka morphologie humaine ve an. Sa misy miresaka hoe inona moa zany ny sang noble, hoe ny ra zany a no no noble, no mahandriana, de zany koa zany de debile be zany satria tsisy mihitsy ny maha inona moa zany maha noble ny sang anakiray satria mety ho gaga nareo hoe hoe reo vazaha rehetrretra reo, reo a de mitovy tsisy hafa am firazanana inona moa zany afrikana, afrikana daholo reo. Reo vazaha rehetrretra ireo, na nareo milaza fandriana reo a, miainga amin'ny afrikana dôlidôly a, ary tsisy mitsy zany hoe maha sang noble sy tsy noble zany fa tsy hijanona hilamina aho mikasika anle resaka morphologie hoe ny maintimainty sy ny ngita volo no no idirako fa abadoana daholo zany reny a de manipulation politique de resaka hoe andevo satria mainty ngita volo a de ny tsy fahafantarana koa no mahatonga an'izay Satria talohan'ny fanjanahantany anie ka tsisy izany niresaka an'izany mihitsy hoe ianao mainty ianao fotsy izany satria mbola tsy azo ny fanandevozana ara-tsaina. Ka raha hiteny ianao hoe aa inona moa zany nareo ngita volo mainty no inona moa zany andevo a, de tsy fahafantarana satria raisintsika fotsiny ny siny gasy voalohany, nahafantarana tantaran'ny gasy voalohany a de tamin'ny andron'i Rangita sy Rafohy. Rangita Safoy a, mbola hitanareo any Ambohimanambola eny ny fasana. Zany no mpanjaka gasy voalohany. Ah, ka ny anarana Rangita. Ka andevo ahoana moa izy? Da plus n'izany, nga moa zany rehefa tsy merina, rehefa tsy merina andriana de andevo daholo daholo daholo. Nga moa tsisy ny mpanjakan'ny Sakalava? Ahoana ny sakalava? Hein? Ngita volo sa tsy ngita volo, mainty sa sa tsy mainty? Hein? Ary ny fanjakan'ny sakalava dia anisan'ny natanjaka tsy resin'ny inona moa fanjakana merina mihitsy. Fa ny fanjakana merina mahafetsifetsy tahy anazy dia ny inona moa zany nanao accord accord tamin'ny vazaha mpanjanatany ahafahany nandresy ny fanjakana sakalava. Dia io fanjakana io fetsifetsy tahy io ihany an. No nampidi-kizo ny Madagascar hatramin'izao mbola ampiasain'i Andry Rajoelina io. Inona moa zany mivarotra tanindrazana, inona moa zany mitady fika amin'ny vazaha zany mba ahafahana mahazo vola sy mahazo le voninahitra. Ka tany amin'ny Sakalava tany an, tsy ohatran'ny inona moa zany merina fotsy be na ohatr'izany ny olona tany, nefa ireny tsy andevo. De nisy koa mpanjaka, mpanjaka ohatran'ny ny anay Betsimisaraka, Ratsimilaho. Misy mpanjaka de ny taranak'i Ratsimilaho sy ny inona moa manodidina Ratsimilaho de tsy ohatran'ny merina ny endriny, tsy ireny hoe ireny tena ohatra polynésiana be ireny an, fa ohatra ohatranà zao de midika ve fa andevo? An! Fa resaka tsy fahafantarana no mahatonga an'ilay izy, resaka fahafantarana. D'ailleurs koa moa zany ny ny inona moa zany, ah de nazava am'zay aho mikasika an'le resaka endrika e, hoe maninona no mainty, maninona no kianinao le mainty sy ambaninao le mainty sy haratsianao satria tsy fantatrao. Satria na ny loko mainty zany ange e, ny hoe misy misy olona zany hoe peau noire tsy mi-existe zany, ny loko mainty amin'ny hoditra tsy mi-existe, na hoe peau blanche. Tsy mi-existe zany. De na amin'ny hoe lazaina fa misy peau jaune hoe any, tsy mi-existe zany fa ny habadoana daholo zany an, fa raha olona nianatra, olona manana fahaizana de afaka mamafantatra hoe hoe inona ny ny couleur ny olombelona de inona mahatonga ny olombelona anankiray mainty, mahatonga anankiray fotsifotsy. Ah, de ho azavaiko le izy. Inona moa ny Misy ny, inona mahatonga an'ireo maintimainty hitanareo zao? Io mahatonga an'io a de ny avy amin'ny cellule melanocyte satria misy a ny rayon solaire ultraviolet bleu a sy ny ultraviolet inona moa zany rouge ka le ultraviolet rouge tsy manimba ny ny inona moa zany ny ny hoditra tsy manimba ny hoditra ny hoditra fa le ultraviolet le beu a bleu a no manimba an'izy satria fa saingy azo arovana amin'ny fitaratra afaka manao amin'ny solomaso anao na azo arovana amin'ny crème crème solaire ein ireny no manomba an'izy satria le le inona moa zany le ultraviolet bleu a mitovitovy amin'ny ADN ny ny lasa miditra scientifique loatra ka maninona no mainty le olona Tsy kilema maha mainty azy a fa adaptation naturelle. De ny olona zany a amin'ny amin'ny Afrique indrindra indrindra rehefa jerenareo iny tany boribory iny, tany mihodina de ny masoandro avy aty, ka le tany boribory ohatr'izao a de le masoandro mitifitra ohatr'izao aty aty amin'ny faritra ambony aty amin'ny pôle nord na pôle sud somary lavitra ny ny masoandro satria le le tany mihodina ohatr'izao. Tany midodo soa lavitry ny masoandro fa eto amin'ity le equateur iny an, iny no tena tratran'ny masoandro tena hoe mamaivay mihitsy zany amin'iny e. De amin'izay fotoana izay an, inona no azon'ny zava-manan'aina atao mba hiarovana amin'ny masoandro satria raha io rayon Ultraviolet bleu io an, miditra aty amin'ny anona aty an, de potika ny ny inona moa zany ny cellule potika ny hoditra ao. De adaptation au milieu naturel no mahatonga ny mainty ry draba isany ny bado isany an, adaptation. De mba hiarovana an'le le hoditra zany an, de misy ny cellule melanocyte, melanocyte mi-produire inona moa zany protéine afahana miaro amin'ny ultraviolet bleu de io le melanocyte io a no manome le pigment mélanine bien entendu a zay no mahatonga ny hoditra mainty a fa tsy aretina na aratsiana ny mamainty a fa resaka adaptation au milieu naturel fotsiny zay le izy de maninona ny fotsy ny vazaha Maninona ny fotsy vazaha satria rehefa naninona moa zany no migration ny olona taty an'Afrika nankany amin'ny nord de tonga any araka le teneniko teo iny masoandro soa de misy partie aty amin'ny i pole anakiroa aty a tsy mahazo masoandro mihitsy nefa ny rayon ultraviolet a dia ilain'ny vatan'olombelona anamboarana ny vitamine D. Ka raha ohatra tsisy vitamine D a, n'inona moa zany ny ny olombelona de voan'ny rachitisme, voan'ny aretina isan-karazany. De rehefa mi se déplacer izy vers le nord a, de tsisy ultraviolet firy eo a, de voatery tsy maintsy hamorona système d'adaptation vaovao a ny tenan'olombelona satria ny olombelona de mi-s'adapte amin'ny toerana misy azy. De zay mahatonga ny vazaha fotsy a. Sady da tsy mila an'le mélanine izy ahafahany mi se protéger amin'ny masoandro no mila système hafa izy ahafahany inona moa zany na synthétiser an'le vitamine B avy am'le inona moa zany kero kérosène tsy kérosène moa zany kératine kératine fa tsy hiditra lalina amin'iny zany satria chapitre be dia be iny fa tsotsotra fotsiny azavako azy. De mainty ianao de mey gasy hoe mainty be ana mainty be ana bado be zany a bado be zany a bado be mezanao le olona vao mainty adaptation any naturel zany de maninona no ngita volo maninona ny ngita volo ny ngita volo a dia ny any Afrika ihany a amin'ino moa zany amin'ny amin'ny mafana be De ny cerveau nefa ny zavatra farany atahorana mafy ny inona moa zany ny atidoha ka raha ohatra le masoandro mamaivay be iny a no mahazo ny inona moa zany ny crâne nao a de misy choc amle cerveau nao de misy adaptation naturelle le volo a na lasa inona moa zany madinika kely a maivana no forme-na tofo ohatran'ny bozaka afahana mi-proteger an'le le masoandro mamaivay de hi-proteger-na an'le le le crâne. Zay no mahatonga ny volo ngita ry zareo a, fa de raha mime volo ngita anao de tena ianao no bado, vendrana be. De rehefa tonga any amin'ny any amin'ny nord na any amin'ny sud koa de le volo a tsy miova fa iny le volo henjana. Jereo ohatra ny asiatique, henjana be ny volon zareo sady sady mainty be iny. Fa ny volo raha aty amin'ny faritry Afrika aty a de maivamaivana, madinidinika no forme na tofo hi-proteger-na le cerveau. Zay ny adaptation au milieu naturel, scientifiquement zany. De maninona hoe ny olona be lavakorona, fitetaka sy ny toy toa de tsotra. Tsotra satria any amin'ny Afrika ny ny survie Survie zany a de haza mihaza ny olona tamin'ny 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 andro taloha tany fa tsy am'izao fotoana izao a, de ny fisian'ny lavakorona ngeda be afahana maka souffle tsara, souffle tsara afahana mihazakazaka, de zay no mahatonga ny mainty hoditra be dia be henjana amin'ny sport satria mahazo oxygène kokoa ny mainty hoditra ny be lavakorona mihoatra amin'ny vazaha, vazaha anie de zéro mihitsy resaka sport. Tsisy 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 la inona moa zany tsy maharesy ny mainty hoditra mihitsy ny vazaha amina ravina sport inona sport inona hitanareo reny de avy eo koa de ampiko mikasika zay sport zay ihany de satria ny olona tamin'ny inona moa zany tamin'ny Afrika taloha amin'ny savane de na ny forme cheville tsy mitovy amin'ny forme cheville ny vazaha satria amin'ny savane mihazakazaka manenjika proie Tamin'izany fotoana izany ny manenjika proie, adaptation amin'ny milieu savane zany dia hafa ny forme ny ny cheville sy ny jambe. Dia zay no mahatonga ny Kenyana henjana be raha ohatra hoe manana endurance satria lava korona sy le le tongotra mihazakazaka. Dia ireny Afrique du Est zany ireny henjana be amin'ny sprinter, ohatran'ny amin'ny sprint ohatran'ny iza moa Usain Bolt ireny satria le tongotra. Dia zay no mahatonga ny ekipan'i France Feno mainty daholo eo satria ny mainty hono matanjaka sady en forme. Avy amle orona, avy amle forme ny ino moa zany ny ny toe-batana. Ah, de ny mainty zany la tsy tian'ny gasy ny mainty a, nefa ny mainty no olombelona parfait lavitra noho ny vazaha satria tsy mila crème solaire ny mainty a, de jereo vao mainty a ma resaka mozika, mazaika ny mainty manana oreille naturel, oreille musicale naturel, de avy eo ny ny mainty koa manana rythme naturel afaka mandihy naturel, de jereo resaka sport na resaka art zany mozika zany resaka sport zany mainty manana superiorité lavitra am vazaha ein, nefa tsisy ndray ny porofo scientifique manaporofo hoe ny cerveau an'ny ny afrikana na mainty hoditra kely noho ny vazaha na ny se na ny ny mainty hoditra Tsy intelligent kokoa noho ny vazaha, tsisy porofo scientifique fa mitovy tsisy hafa ny ny intelligence na amin'ny fotsy na ny mainty fa ny avantage ny mainty fotsiny a de zay resaka physique resaka ino moa zany art zay no maha samy hafa azy ka rehefa tratran'ny fanjanahantany ianao de tsy tianao le le olona mainty hoe mainty io ah io ngita volo zao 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 satria ianao andevo andevo ny fanjanahantany ianao haratsiana ianao fa normalement Ny olona inona moa zany ny olona mainty a no matanjaka sady salama kokoa noho ny vazaha. Zay ny fandehan'le izy. De resaka hoe inona moa hoe. Hoe andevo teo hoe ngita volo sy anona mainty a, fa ny conseiller ny Andrianampoinimerina ange ka i Haga mainty e, i Haga mainty, Haga mainty mainty zany a, fa zany ny intelligent indrindra tao andapany Andrianampoinimerina, zany ny olona intelligent indrindra, ka tsy hoe ah nareo mainty zao sy zao no fitsanana andevo zao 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 zao, ny habadoana. ny tsy fisian'ny saina, tsy fananana fahalalana mahatonga zany rehetra zany. Ka conclusion a, nefa olona manome tsiny ny maha mainty hoditra anao, na manome tsiny ny volonao ngita, na manome tsiny ny oronao na ny morphologie-nao de ny habadoany, ny tsy fananany connaissance, tsy fananany connaissance générale ary ny tsy fahaizany resaka explication scientifique mahatonga an'le olona ohatr'izany, ny habadoana. Ka misy me ah mainty, maninona ny nomezanao fa mainty? Zay ny adaptation au milieu naturel. Maninona ny ny omezanao na ambanianao satria hoe ngita volo. Iza miteny anao fa rehefa rehefa ngita volo de ratsy. Satria ianao nandevozina ny sainao a de any. Satria na ny Jesosinao a endrika eropeana no Jesosy etompoinao ando andolivanao. Zay no lavage de cerveau nataon'ny vazaha anao, zay ny fanandevozana saina nataon'ny vazaha anao a de mieritreritra ianao fa rehefa ohatrohatran'i Jesosy, rehefa vazaha de tsara. Fa matoa reo vazaha reo no miaraka amin'ny mainty ary tena mirevy ny sy inona moa zany mirevy ny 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 mainty a de satria aminy tsy haratsiana le le maha mainty tsy haratsiana koa ny mangita volo fa amle gasy voazanaka voazanaka ara-tsaina sy le gasy bado tsy mahalala ninoninona de mieritreritra fa hoe ratsy rehefa ireo rehefa mainty sy ngita volo ohatranay zao mieritreritra fa hoe ratsy zay le izy. Ka na ohatra miresaka asa de ah ah zao zao zao, matoa za zao napetraky ny olona foana amin'ny devant, amin'ny asako hatramin'izay ohatra manao amin'ny amin'ny front office, front office, amin'ny reception an, na amin'ny back office, amin'ny accueil rehetraretra, satria fantatry zareo fa za zao beau gosse, za zao beau gosse amin-dry zareo matoa apetrany eo. Fa raha ohatra ka nieritreritra ny vazaha tena ratsy le bandy iny satria mainty a, ngita volo a, za zao angamba de tsy nahita asa, tsy velona aho zao satria ny asako hatramin'izao de amin'ny reception foana, za foana amin'ny reception, na resaka amin'ny telephone raha ohatra ny accent-ko, imezinareo ah accent gasy petaka, nareo ny ambany toe-tsaina, fa ny vazaha le accent iny a, inona moa zany, patrimoine iny, ny accent iny a identité-nao iny, Fa tsy avy amin'ny accent-nao no no inona moa zany tsaran'olanao? Ka rehefa miteny faritsy frantsay ny gasy de mi-rouler air, rara moi j'aimerais bien rarararara satria izy complexé izy, complexé izy. Fa za zao miteny frantsay a de tsy manova accent, miteny allemand tsy manova accent, miteny anglisy tsy manova accent satria zay ny maha za anah, fier an'zany. Ary tsy hoe rehefa misy accent anao de ratsy ny amin'ny teny frantsay na amin'ny teny ininona. Ny tsy tsy fisian'ny saina sy ny fahambanian'ny toe-tsaina mahatonga anareo mieritreritra an'izany. Sora daholo indray.